Tsy ala lavitra any amin'izay faritry mahazo sy somanandrariny izay any isika mpianatra hatrany amin'ny sivy sy roanjato ao amin'ny CEG somanandrariny no notolorana maro-pankasitrahana rehefa avy nanaraka fiofanana mahakasika ny informatika atao anivon'ny sekoly ny arahana ny asa tamin'ny réseau plus Madagasikara. Izany fampiofanana izany ny tontolon'ny teknôlôjia tokoa amin'izao fotoana izao dia tsy afaka misaraka amin'ny sehatry ny fanabiazana rahantsika ary tatoko avao ity. Nandritra ny lanonam-pamaranana ny fianarana informatika notanterahana teny amin'ny CEG Soamanandrariny, mpianatra miisa sivy sy roa arivo na vita ny fiofanana natao nandritra ny herintaona no nozaraina marim-pankasitrahana androany. Fampianarana ny fikirakirana solosaina izay vokatry ny fiaramiasan'ny sekoly sy ny réseau plus de Madagasikara. Isan'ny tena ilaina mizavaninandro ny fivoarana izao ny fahaizana amin'ny teny frantsay, fa indrindra ihany koa ny fahaizana mikirakira solosaina. Tena be da be mihitsy satria amin'ny fanamboranantsika izao a efa mandroso dia mandroso ny teknôlôjia, raha vao tsy maharaka dia tsy ao. Da tena ilaina mihitsy ho an'ny moavo izay nyretraretra e surtout mianatsi ny tena hoe miresaka examen andro zao a dia efa vaky aho logiciel karaha ny koa tsy mahay. Ny mpianatra tamin'ny kilasy fahaenina ka hatramin'ny kilasy fahasivy no nanatanteraka ny fiofanana informatika izay nitanterahana nandritry ny herintaona miaraka tamin'ny réseau plus. Fampianarana izay natao indrindra nampianareo mpianatra satria dia tsy mandosa ara-pianarana izy ireo. Fandraisana anjara dimanjato ariary isaky ny mianatra no alohan'ireo mpianatra ary indroa isan-kerinandro izy ireo no mianatra.